Raikitra ity a! Coucou daholo tsika rehetra re! Bonsoir. Bonsoir! Bonjour! Bonsoir. Nareo ki mbola andro atoandro be. Mazava be aty aminay. Mazava be aty aminay satria feno jirojiro kely be da be a. Bonsoir daholo nareo rehetra rehetra na ato amin'ny pejiko a na ao amin'ny pejin'ny Isolde a amin'izao harivariva manja kely izao. Miaraka amina olona sipa manja kely anankiray aho eto a sy miaraka amina katsaka. Sy Zay tsy omeny katsaka. Manasa hihinana katsaka. Asio présentation aloha. Coucou daholo. Ao amin'ny Isolde a, Iando miaraka aminareo, miaraka amin'ny valisoa androany a, miaraka amin'ny déco de Noël tsika androany a, teneno daholo izay ilainareo rehetra rehetra fa omenay fafapo nareo a, efa hitanareo eo eo izy izao hoe inona dia efa jerijereo. Dia miaraka isika androany dia tonga dia izay maka ihany no mahazo. Ay, izay manao JP voalohany a. Izay manao JP voalohany, ny fandehany androany a, araka ilay notenenin'i Iando teo a, alavitra be aloha tsisy zavatra hitako. Nandrianina Rakotomalala izao no hitako a, dia i Aina Razafy kokoa ny avy any Dubaï. Dia Mampiseho décoration de Noël zay a, fa na izany na izany ara, teneno amin'ny commentaire ihany hoe inona no mbola tsy ampy ao aminareo a, inona no ilainareo, efa manana sapin ve nareo, teneno hoe inona no maha ory anareo zany a, satria amin'izao an tena efa manomboka be olona be ny miantsena any, nareo zany miantsena any zao. Zay zay aloha tonga dia miteny hoe aza mandeha any intsony fa efa hoentina eto. Tena zay. Dia tena ohatran'ny hoe noentina tanatin'ny live zany ny manamora ny fiainantsika rehetra rehetra ny resaka décoration de Noël. Aleo ako manokatra ato amin'ny anako dia amin'izay tsika mba mahita fa tena tsy misy commentaire. Coucou Kanto Nirina. Coucou Fabio, ça va? Coucou maman. Dia ampiseho anay mirahavavy tsirairay avy na ato amin'ny pejiko izany na ao amin'ny pejin'i Isolde ny décoration izay ilainareo dia misy karazany maromaro mbola ho hazavain'i Iando eo moa hoe ohatran'ny ahoana tsara ny fandehany. Zay? Zay. Fa alohan'izay rehetrarehetra izay aloha, midira aloha amin'ny page-n'i Isolde, réduisez kely aloha dia manao j'aime aloha haingana amin'ny page-n'i Isolde aloha. Haingana aloha haingana dia manao coucou. Coucou Nandrianina Rakotomalala. Hita mihitsy ilay katsaka. Misy an'le page nitagena io an, ao anatin'ny légende Isolde dia midira ao amin'ny pejin'i Isolde afaka hoe mifanohana ve an, dia mba asivo suivre kely an ny ao amin'ny page-ny zareo ao an, mba ahafahantsika mahita karazana. Ny anareo anie tsy déco de Noël ihany ataonareo e. Misy karazan-javatra be dia be ao. Fa rehefa manaraka ao nareo dia hitanareo hoe ireo daholo. Misy resaka jiro ao an, luminaire an, resaka jirojiro kely de Noël moa zany tsy efa tsy lazaina intsony an. Ny tranoko tompo dia feno Jiron'i Isolde. Feno jironay. Feno jiron'i Isolde ny tranoko a. Dia hatramin'ny ampoule anay a. Ny ampoule zao a, ny ampoule anay zao ampoule tsy matahotra délestage satria raha vao tapaka ny jiro amin'ny 10 alina dia ilay izy a tsy tapaka. Fa pihana ohatran'izao izy dia mandeha. Tsy matahotra délestage. Dia ankoatran'izay misy zavatra tsara ho fantatra be dia be moa izany izao manampy amin'ny fiainana andavanandro. Coucou i Averiny fa cheminée hono ny ao aoriana. Adré cheminée io, izy mihitsy io, fa inona indray io ry tony? Coucou Notirava. Coucou i Miantsa Andrianirina. Ie, teny Ambodin'Isotry mihitsy aho teo e. Coucou. Miray Andrianjafy, coucou. Iariliva. Afaka hoe tapaka avy eo ny volon'ny andro. Maniry io e, maniry io e. Zay arany. Zavatra ataontsika zao an, mba teneno anaty commentaire daholo hoe inona ny mahaory anareo an, retraretra an, inona mbola tsy ampy an ao aminareo, boule ve an, sapin mihitsy ve an, Etoile ve a? Misy an'izy rehetra rehetra moa zany a? Complet. Izay ilaina. Lakolosy. Ny fony ve a? Feno a izay ilainareo a dia soraty ao anaty commentaire dia ny jeu atsika misy jeu ihany a eny antsefatsefany eny any amin'ny farany koa moa zany sa ataontsika any amin'ny farany? Aleo asiantsika any amin'ny farany dia asiantsika eny antsefatsefany eny. Dia ny jeu a ao amin'ny pejin'ny Isolde ihany no anaovantsika an'ilay jeu. Zany hoe mivadika ao amin'ny solde zany tsika rehefa hanao an'le jeu a. Raha ohatra hoe misy article mahaliana anareo a, de capturenareo a, de alefaso ny commande a ao amin'ny pejiny e-solde. De afaka manao commande nareo hoe za mba mila zavatra ohatran'izao fa mba evidano tompoko azafady. Neny maman hony a, boule blanche na argenté GM. Jerentsika manokana momba an'izay rehefa avy eo. Ay déco le tenenina hoe mahory eh. Coucou Dimby Manatsoa, coucou Imaemia, coucou Carmen. Mahakamo be koa le miondrika ohatr'izao manao coucou satria tsy mahatazana. Tsy mahatazana. Misy manao coucou ato amin'ny soldat. Coucou Ralson Diamondra, Nandriana Rakotomalala. Miandry an'i Olianta hono izy. Alefaso ary. Afaka mihinana katsaka ve? Mbola tsy nisakafo hariva hono izy, mihinana Noana katsaka. be aho. Inona no asehontsika voalohany? Na ny alefantsika voalohany a, ataontsika an'ireto aloha. Reto a, lot unique reto aloha, tonga dia teneniko avy aty amin'ny voalohany indrindra hoe reto a lot unique, izany hoe reto tsisy hoe mba kivy ohatran'inona ianah, tonga dia reto. Reto a. Aloha rangahy avoaka fa tsy hitanareo. Tsy le vehivavy amin'izahay roa kely ve hono io? Tsisy io. Tsisy e. Misy miteny hoe étoile hono no mahaory anazy. Étoile no mahaory Étoile no azy. mahaory azy. Fa ho andalo amin'ny étoile tsika rehefa avy eo. Fa alefantsika aloha reto a. Tetezana be. Lasa aloha. Ao. Zao. Nao hetsiketsiko kely fa Fa za mitarataratra. mampiseho dia dia ndry Lany ny katsaka. Lany ny katsaka e, lany noana be aho dia nohaniko rapide be. Ao ary ataoko ohatr'izao hoe ity ny voalohany a, ao ndry miteny mombamomba. Io a, boule a, boule boule kely a, boule tonony MM. Anaky 10 ireo a, dia miaraka amin'ity a, décoration ity a. Nao rangahy voakatsika ity. Hita ho a, avoaela manjary tsy hita tsara. Coucou Siti Rakotosoa. Hita. Zao. Atao eo Ohatran'izao. ambonina sapin ve? Apetaka amin'ny sapin, na apetaka amin'ny rindrina, na apetaka amin'ny varavarankely, na izay itiavanareo anazy. Misy lakolosy kely any, misy soratra hoe Merry Christmas. Merry Christmas. Dia reto le boule a, andraso avoaka kotra hoe karazany anaky roa na avoaka. Telo reto. Ay anaky telo? Ay mat, ay mat. Ty misy mat. Ok ary. Ferrany reto zany a, misy mat dia misy brillant a, dia misy pailleté. Ohatran'izao, anaky 10 karazana ohatran'ity a, dia miaraka amin'ny iny a, izay no atao hoe tonona ny prix-ny? 10 000 ariary. Tiako be le 10 000 ariary. 10 000 ariary na tonga atao aseho ohatr'izao indray hoe pack anankiray ohatran'izao le izy. Tonga dia tsy hitanareo tsara. Ie. Iny zany ny 10 000 ariary, boule bleu anaky 10 a, dia miaraka amin'ny décoration de Noël a, misy cloche a, sy Misy cloche a. pince-pince mangirangirana. Merry Christmas. Misy soratra hoe Merry Christmas. Afaka ataontsika eto. Afaka atao eto ambonina sapin. Eto. Atao eto ambony eto le izy rehefa manao azy nareo. Zay akanazy a, afaka tonga dia mandefa MP ao amin'ny e-solde azafady a. Tsy atao amin'ny pejy a. Fa ao amin'ny e-solde any maka anazy nareo a, ataovy capture fotsiny. Rehefa misy tianareo aloha dia ataovy capture. Tsy voatery hoe zao dia zao nareo manao satria raha ohatra hoe misy tianareo tampoka ao aorianan'izay a, dia afaka alainareo daholo fa afaka ohatra hoe misafidy tsara koa nareo a amin'izay fotoana izay. Eny tompoko, 10 le boule ao anatiny a, dia miampy décoration anankiray. Izay pack izay a no 10 000 ariary. Lot unique ty a, tsisy ohatran'ity intsony fa ty ihany, ty tokany ty ty. Ok. Coucou i Mamilalaina, manaraka indray ary. Coucou Mamilalaina. Manaraka indray ihany a, mitovy amin'ilay teo ihany ny prix-ny a. Fa ity zao no tena intéressant koa ty. Pack manaraka. Reto. Ty boule koa a, dia miaraka amin'ny la cloche. La cloche. La cloche. Anaky telo reto. Ty boule a, dia la cloche anaky telo a. Ny tena tombony amin'ireo zany a, ohatran'ny hoe ty hitanao any amin'ny mpivarotra iray, ty mpivarotra iray, ty mpivarotra iray, dia lany fotoana be ianao raha mivezivezy fa pack anankiray tonga dia azonao 10 000 ariary. Dia miaraka amin'ny étoile. Efatra. Le étoile anankiefatra misy argenté, rouge, doré, mangamanga, bleu, bleu marine. Scellé daholo. Scellé le izy fa mitsotra dia le scellé. Mangirangirana ato amin'ny solde izy ohatran'izao a. Dia ato amiko izy ohatran'izao. 10 000 ariary a. Reto, reto miaraka fa tsy hoe le kintana fotsiny. Ity. Zao. Zay. 10 000 ariary iny. Oui, any amin'ny MP an'ny solde direct no mandeha. Ye, any koa nareo afaka mitsiditsidika ny page zareo amin'izay dia tsy misavoritaka ny commande-tsika. Sady mba hoe mahitahita zavatra any koa zany nareo tsara ho fantatra ao amin'ny page ny e-solde. Iny ny lot anankiray, ataontsika amin'ilay lot ana 10 000 ariary foana aloha. Ty indray. Pack manaraka. Dix boule miaraka amin'ilay décoration miantona. 10 000 ariary foana tsika. 10 000 ariary. Lasa avoakantsika indray dia Avoay mihitsy hitanareo. aloha hita amin'ny be sy amin'ny maro e. Aloha tsy avoakako fa boule tsy avoakako intsony. Ohatran'izao ty. Oay, tsara kely iny. Kirozaroza le lakolosy. Ohatran'ity ihany anankiray kirozaroza teo koa. Ay, tafisokatra ihany. Iny anankiray iny Zao. misokatra. Ty sady mety atao anaty eo amin'ny miantona eo amin'ny varavarana koa. Ty tsara kely. Ohatran'izao. Tsara be mihitsy. Miaraka amin'ity Coucou boule. Natacha. Miaraka amin'ity boule. Le boule anaky 10 foana ihany a. Lasa aloha tena tsara kely mihitsy le étoile. Ie, coucou Fenitra. Tena noheveriko nanapa-bolo raha valsa. Aiza zany? Io volo vasoa. Ny ahy mbola tsasatsasany aty ihany, mbola tsy nanao an'ilay poste izy a. 10 000 ariary a. Ao. Miaraka amin'ny boule anankifolo a, misy mat brillant pailleté a, dia miaraka amin'ny lakolosy a. Zay fotsy, zay rehetrarehetra zay a no 10 000 ariary fotsiny. Ok, zay mipakana 10 000 ariary fa mbola Mipakana misy 10 000 10 000 ariary indray ty. Lot unique daholo izay nandeha teo izay a. Lot unique. Misy mitady an'ity. Ty le nisy nitady an'ity. Iny zay mila étoile Ity le lo. mila étoile. Ty izy ty misy anankiray vahiny eo ambony sapin eo. Ty étoile ty indray a 4 000 ariary monja dia efa mahazo anazy. Zao. 4 000 ariary. Ty moa zany doré a sy menamena misy mangirangirany eo ampovoany. Hita mihitsy hoe krismasy. Atao akaikikaiky. Zao. Ahetsiketsika dia mangirangirana. Milay be le miafina ato ambadiky ny sapin. Ambadiky ny saosy. 4 000 ariary iny a. Marihana fa manao livraison ny e-solde. Manomboka amin'ny firy eo ny livraison? Livraison a rehefa maka amin'ireto pack reto nareo a 3 000 ariary daholo. Daholo 000 ariary daholo. Zany hoe mandritra n'ity direct ity zany a, livraison manakona be ty. Livraison dia 3 000 ariary. Raha manao JP zany nareo androany alina 3 000 ariary monja fotsiny a ny livraison. Misy naka étoile anankiray io JP ozy izy étoile. Afaka alefandry confirmation any amin'ny page ny e-solde ny confirmation andry amin'le étoile miaraka amin'ny ty miaraka amin'ny contact sy ny toerana anaovana ny livraison. Zay. Ny étoile firy ny dispo? Misy be da be ao. Misy be da be ao, afaka misafidy zany nareo. 4 000 ariary a, afaka mbola manao JP zany fa misy be da be indray zany ao. 4 000 ariary ny étoile, ohatrinona le arbre de Noël? Ndasy fa hidirantsika lalindalina kokoa io a. Zao dia zao a, ao aorianany fampisehoko anareo an'ity étoile ty. Arbre de Noël normalement Coucou zany Yana Rakotomanana. Yana Rakotomanana, coucou. Ohatrinona le arbre de Noël e? Rehefa avy eo tsika mijery arbre de Noël. Mena ny valiny mahafapo reny ao, mahafapo ianao rehefa avy eo a fa inona ny idirako? Toy ihany tsika lot unique ihany. Reto indray a, aso avoakako. Reto indray no mitambatra. Lot antsika manaraka 15 000 ariary a, somary miakatra kely tsika satria miakatra koa ny angezany a sy ny isan'ny ao anatiny. Lakolosy godabe. Ity aloha ny voalohany a, anankitelo, somary miakatra ny angezany a. Misy cloche anankitelo a miaraka aminazy a. Dia misy Boule tena hoe Tiako be. hyper pailleté. Vatovatona. Misy safira. Zao. Dia miaraka amin'ny étoile anaky efatra. Reto. Boule toute couleur. Misy Unique, couleur hein, hafa ankoatran'ny 15 bleu ve boule amin'ny pack? Misy couleur ankoatran'ny bleu ve hono le boule amin'ny pack? Le pack unique teo a, le bleu reny ihany. Fa misy pack hafa mbola andeha ao a, dia misy couleur hafa. Ok arany. Zay a. Reto a. Lasa aloha, lasa aloha. Ty ty ka tsy misokatra. Ça c'est le. Misokatra dia mangirangirana isika. Lasa ay. Somary sokafa kely zany ty. Sokafa sokafa. Ty aloha tena tiako be mihitsy ty sady tiany ankizy le zavatra mangirangirana. Zay koa no tena hoe mampiavaka ny Christmas satria mila zavatra manjelatra, afaka manjelatra be. Misy couleur rouge, vert, bleu, fotsy, argenté, doré sy rose fuchsia. Hitanareo manjelanjelatra ohatran'izao ty. Ataoko eto izy no hitan'ny jiro tsara. Misy anaky firy zany reo? Six. Misy anaky enina ny ao anatiny a. Manina koa aloha izy ny ahodiko mafy be ohatran'izao. Izay mangirana tsara. Amin'izay mangirana tsara. Anaky enina ny ao anatiny a, dia miaraka amin'le étoile anaky efatra. Dia le étoile indray koa afaka tsy apariparitaka ahantona sy ny sisa eo amin'ny hazo noelinareo. Ohatran'izao. Couleur efatra. Ah, lafo zany téléphone-ntsika sasa. Mangirangirana aby. Misy karazany efatra ireto couleur, quatre couleurs. Doré, rouge, argenté dia bleu. Ay ohatran'izao le izy. Ay mba tsapako kely. Ka hita mihitsy hoe fetifety. Ty moa zany miaraka amin'ilay izy a. Ay Raha ohatra misy ahantona. raha ay misy zavatra kely mihantona amin'ilay izy ohatran'izao ry reto a. Tsy haiko raha tazanareo ty a. Raha ohatra hoe tianareo ahantona le izy a, dia misy ohatran'ny hoe tady kely. kely. Tady kely. 24 reto a. Misy karazany anankidimy ny couleur. Misy doré a, misy rouge a, dia misy gris a, dia misy rose. Ato anatin'ireto koa misy an'ity izy raha couleur raha mifangaro le 24 boule ohatr'izao. Dia raha ohatra hoe le ah, ny anahy rouge sy doré Ah, ihany. doré. Ohatra hoe thème anao zany rouge. Reto zany misy misy foana. Reto misy Misy foana. foana, misy foana. Ok, ty zao tiako Ohatr'izao zany a. Dia tiako. Izao. Ah, c'est Reto a 15 000 ariary. 24 boule miaraka amin'le étoile tête de sapin. Tête de 24 sapin. boule. Ah, ohatr'izao izy zao raha mihantona e. Ty zao a misy boule menamena sy doré. Doré. Reto zao boule doré. Zao. Misy foana. Za zao a, za zao tia couleur rouge. Dia hoe rouge, rouge sy Doré. sy doré fotsiny ohatra nataoko eo amin'ny sapin. Fa mahafinaritra koa nefa ny a le multicolore satria reny no tiany ankizy. Mahafinaritra ny ankizy foana le mahita an'le maro loko. Fetin'ny ankizy. Fetin'ny ankizy any Christmas e, fetin'ny olon-dehibe. Reo a. Avelo farany aloha a. Ty a brillant a. Fa tsisy hoe mat tsisy zany tonga dia manjelatra daholo, brillant daholo a izy Zao. rehetrarehetra. Zao izy le monochrome fa ity izy le multicolore. Misy maitso a, mena, manga, rose, argenté, doré. Reo 15 000 ariary. 24 15 boule 000 plus ariary. étoile 15 000 ariary. Oh le retsy atony nefa amidin'olona 125 000 leny an-tsena e. Tsy nge dia efa tia hatrany zao. Sady tezitra be. Tsy azoko mihitsy. Miakatrakatra be. Mafana nga. Tena mafana kia. Fa le ventilateur koa ne tokony hoe mitodika aty mandramaty fa tsy azoko hoe fa Zao a. manina. 24 boule 15 000 ariary. Ah. Ohatr'izao. Ty misy 5 couleurs raha ohatra hoe mila couleur nareo a. Misy fuchsia a, dia misy argenté amin'ireto a. Dia misy rouge rouge a. Na tsy voateniko teo. Doré. Nefa io. Doré. Zay a. Rehefa avy eo tsika hiditra amin'ny resaka jiro a, dia aseho anay anareo hoe ohatry ny ahoana le jiro a rehefa mipetaka amin'ny sapin a, dia ampiseho anay anareo koa ny karazana jiro a zay ho an'ny mafana e, zay ho an'ny androany hariva hoentin'ny solde ho anareo any androany hariva. Fa le ventilateur anie mitodika andray zany. Mety mankaty aminay le ventilateur. Ohatran'ilay teo a, 24 boule a, miaraka amin'ny, non, ty, aiza izy teo, miaraka amin'ity a, fa miampy jiro. Ah. Miampy jiro. Sao dia ampiretana? Mirehatra iny moa zany? Atsatsika. Ah. Asa. Dia ndry mitazona dia zany mampirehatra. Asa aloha. Mety tsy mahatakatra ery aloha ery fa andraso tonga dia avorahana. Ty jiro kely doré. Oh, ay tiako kely ty. Sady Trois mètres, hein. misy peste Zao. Zao. Ty izy paozina étoile. Misy Étoile paozina dorée. cloche koa ao a. Afaka misafidy zany tsika na étoile ny tiantsika na cloche a. Dia misy boule koa. Ay moa zany ty tsy amidy mitokana. Mbola mandeha pack ty fa afaka mandeha mitokana izy. Rehefa Raha avy mandeha eo. mitokana izy a dia avy eo. Dia rehefa avy eo. Dia rehefa avy eo. Raha ohatra hoe mbola tsy nahazo jiro nareo 3 mètres de long a. Dia afaka miovaova ve? Ah, doré. Ah, tonga dia doré fotsiny Doré, zany doré. ty. Zay a. Ty a miaraka amin'ny jiro a, dia miaraka amin'ny étoile a, izay no atao hoe prix imbattable le izy a. Tena tsy mahita an'izany pack zany nareo. Arodany akia. Te handeha sady iza aminareo no te haka an'ity fa te handeha le Te izy. handeha le izy. Zao zany. Jiro a, miampy boule a, miampy étoile a, izay no atao hoe 25 000 ariary. Pack. Pack. Boule 24 boule. Zao. Zao 25 000 ariary sady mahazo boule zany nareo. Zany zao no hitako tena hoe mety indrindra satria sady efa mahazo boule nareo. Ndraso aloha, ray amin'ireto misafidy, misafidy zany nareo na ity a na le Le toute na le couleur. toute couleur a, dia miaraka amin'ny jiro a, dia miaraka amin'ny étoile. Zany zao dia efa hitako hoe vita ny décoration. Dia mihoatra an'izay afaka manampy zany nareo fa raha amiko a le 25 000 ariary zany tena bon prix be mihitsy. Manampy hanina kely fotsiny sisy nareo a, raha zany nareo maka. Tena marina. Za tsy mandainga izany. Adana, za tsy mandainga izany a, velesiko amin'ity nareo. Velesiko, velesin'ny Taty Noël amin'ity nareo a. Zany zao hitako tena good game raha mahazo an'izany pack zany nareo satria milamina ny fiainana. Lamina ny fiainana. Lamina tsara fijerina ka. To mbola misy pack be da be? Misy pack anankiroa farany. Ay ve! Roa. Ay ve! Fa misy a mety efa manana boule. Ie, misy olona efa mety efa manana. Sao dia simba ny zava-tsola, sao dia hisy afo ty manko rehefa avy eo. Zay. Tsy pack anankiray ty indray a. Ay. Taty Noël. Ah. 24 boule amin'ilay pack ve afaka misafidy couleur? Oui, Olianta Ratsimandresy afaka misafidy couleur amin'ilay 24 boule. Dia amin'ireto zany no maka fa misy doré, rouge, misy inona koa moa, misy gris a, argenté, dia misy fuchsia. Dia inona moa ilay tsisy? Dia misy bleu, tsy diso. Dia misy bleu. Fa ty reto indray tena be da be. Dia ozinay za hoe fa tena good game koa aloha ty pack manaraka ity. Zay mivoaka good game daholo. Reto a. Anjely kely. Ty a. Étoile. Kintana tsy manan-drano. Ohatr'izao, étoile a. Misy anankifiry moa Anankienina ny ao anatin'ity. Ohatran'izao. Misy maitso a, misy manga, anjelanjelatra ity a. Misy doré a, misy aloha misy violet a, misy Rose, argenté, doré, bleu. Ty zao vert ty aminaty. Zay mipack tsika manaraka. Misy an'iny a. Misy an'iny a, étoile anankienina dia soratra Merry Christmas. Merry Christmas. Afaka antony ty a. Afaka izay tianareo anaovana azy. Afaka ataonareo an-doham-pandriana tsy manino. Eo ambaravarana, eo ambony buffet, commode. Mbola misy an'ity? Misy an'ity. Ay, ay io fa afaka sokafana. Anaky firy reto zany? Anankiefatra. Anankiefatra. Misy Angel. Misy anjely kely ohatr'izao anatin'ity an, anankiefatra anatin'ity pack ity, efatra an, dia miaraka amin'le fil kely afaka anaty, oy! Misy man- misy paillette milay kely kay ny elatrany. Ohatran'izao an, dia afaka antoninareo amin'ny sapin-nareo ilay izy an, ohatr'izao izy izany rehefa mihantona. Raha ohatra hoe thème doré koa an, misy doré kely an sapin-nareo. Ah, anjely mitsoka mozika ity. Miaraka amin'ny guirlande 4 mètres ny total an'ireto. Mety mihoatra kely 4 ary. mètres de long. Reto. Ireo rehetra rehetra ireo an. Asoary zero. Mbola misy eto aloha? Ah. Tao anaty kely ireto. Reo an. 13 000 ariary. Ay, ohatrany hoe ngeda ilay izy dia hoe lafo kokoa zany kay mbola 13 000 ariary fotsiny. Na misy lafo be zany aza. 13 000 Tena mora mora be kosa e. 13 000 ariary étoile anankienina, Anjely kely anjely kely anankiefatra, soratra Merry Christmas anankiray an, dia 4 mètres de long ana au total ana guirlande. Afaka misafidy loko ve? Ny lokona guirlande-tsika disponible aloha fa arakaraky ny stock an. Ty ohatrany ino zany couleur an'ity? Bleu turquoise, ah bleu canard. Manga e, manga e. Dia misy doré koa ao an, dia misy jaune. Arakaraky ny stock ny guirlande. Ie, dia izay mahazo voalohany ihany tsinona no afaka misafidy voalohany. Raha ohatra ho anareo izay vaovao izao vao tonga, coucou daholo aloha dia afaka miteny hoe inona ilay tsy ampy amin'ny mihantona amin'ny sapin-nareo an, dia afaka asehonay ho anareo eto an, raha ohatra hoe manana isolde point mg moa isolde point mg. Ohatra hoe tsy ampy anjely nareo an. Dia omena anjely. Zay iny pack iny zany an, pack inona anie zany anarany iny? Pack mini. Pack mini. Fa mila 13 000 ariary. 13 000 ariary nefa mahazo 150 be ohatran'izao nareo. Aza manidy an'ity fa tsy ohatran'izao. Mbola tsy mivoy. Zao io 13 000 ariary. Sady efa tsy matin'ny hafanana nareo, tsy mihempo ny fond de teint anareo an, eny ampovoan'Analakely an, no mbola aterina any an-trano ihany manao livraison ny isolde an. 3000 ariary ny livraison an, ho an'ity live ity an, ho an'izay maka mandritry ny live an. Dia rehefa mandefa an'le JP nareo an, dia any amin'ny page ny isolde foana ihany. Afaka manontany nareo, ohatra, raha zavatra tsy asehonay eto ary ka mila an'le décoration nareo an, hoe mba mila an'ity zay fa mety manana ve nareo an, dia andefaso sary ao amin'ny pejin-dry zareo an, dia ry zareo an no mety mahavaha ny olanareo. Zay. Ty ny pack farany an. Ty hoa tiako ty. Ty an, tsy haiko na hitanareo ito zavatra mihantona itsy aoriana itsy, andraso asehoko anareo rehefa avy eo. Ito le mihantona ito e. Flocon de neige, fa tsy hita tsara moa rehefa rehefa amin'ny faran'ny live an dia hitsangana mihitsy aho. Aiza e? Tsy hita e. Tsy hita e. Tsy hita e. Mais. Ty tsara be mihitsy ary ty ve mety hoe mandeha mitokana? Sa ve Zao e aseho Misy daholo mandeha foana ihany. aseho daholo dia tenenay aminareo ny prix a, raha mandeha mitokana izy rehefa avy eo. Tiako moramora sao dia rototra ny Ty re ty. Flocon. Tsara Flocon be. aty amin'ny tany tsisy neige. Tena tiako be ty flocon ty, za karaha amin'ity. Anankitelo amin'ireo flocon ireo a, miaraka amin'ny jiro a. Misy ohatran'ny miborositra kely amin'le misy ohatran'ny hoe Latsaka ny la neige. Inona moa ny anaran'le ohatran'izao? Cristaux. Misy cristaux de glace. Eto ampovoany eto. Ie, mbola tsy mitsonika tsara zany le glace eto ampovoany fa mitambaingana be izy eto ampovoany. Tsara be mihitsy ity tena non franchement coup de cœur. Le sapin mihitsy aloha mbola tsy ampy ny an'io ihany fa ie ndraso fa andefa sapin tsika rehefa avy eo. Eo aloha e. Eo a. Tsy te ahoana ny ny nandrianana Rakotomalala. Ty a flocon anaky firy moa? Anankitelo a. Anankitelo ohatran'izao. Dia miaraka amin'ny jiro a, ohatran'ny Ay, ty le nampisehoantsika boribory teo fa kely. ty izao le boribory. Betao ihany aloha. Mampirepisika. Fa tsy atao lava be fotsiny dia amin'izay tsy Vehivavy roa zao. Iny izy zany rehefa mirehatra. Ie, tsara be mihitsy. Ay, vy kay le ty ivelany ty. Vy doré. Tsy atahorana ho mora simba mihitsy zany fa tena Kirintsandritsana. Ouais, fikirintsana ny krismasy. Ao a, anankitelo a amin'le flocon a miaraka amin'le jiro a, 15 000 ariary. Tsara, tena tsara ito duo anankiray ito. Le 15 000 ariary a dia manampy an'le 25 000 ariary a, dia manampy an'le 13 000 ariary dia Izy rehetrarehetra zany. Ah, sy e, tsy rahantsika iny ary. 15 000 ariary tena mety iny, Zay tsara ny iny. pack a. Tsara iny. Zay ny pakipaky teo. Tena tsy manana fotoana intsony izay mirahavavy ampisehoana anareo hoe ampisehoana anareo hoe ty ataovy capture fa de efa ataovitaovy Efa amin'izay tenitenenao hoe mampety le azy. le inona moa maninona, afaka manontany nareo. Efa noteneniko teo ty a, fa mandeha tsirairay amin'izay tsika ary a. 4 000 4 000 ariary. Ariary. Efa nisanao JP zao teo. Misy ao. Ahantona zany le flocon. Ye! Ahantona satria efa misy tadiny kely. Aiza izy teo? Ahafahana manantona anazy. Afaka ahantona ka. Afaka ahantona. Na ohatra hoe maka anankiray fotsiny ohatra nareo, nefa ny raha zany nareo dia maka an'le tonga dia le pack satria amin'izay Misy fa tokana kely. Tokana kely fa afaka miparitadritaka le flocon. Ie, marina, afaka asiana atao décoration amin'ny fitaratra koa le izy a, asiana bande collante a, dia mety. Atao ohatran'ny hoe style na double face kely le izy dia mety. Tsara be iny. Mety iny, JP. Ty a. 21 centimètre ny habe an'ity. Tena ngeda kosa kia, manoatra no hitovy amin'ity Ohatran'ny étoile ty. Ohatran'ny tarehako. Mitovy amin'ity étoile ty. Tena mitovy. Ny ngeda samy ngeda zany ary zareo. Mety. Ah, ah. Inona ny noisette? Te tsy noisette. Le étoile, non, le flocon a, raha maka anankiroa nareo a, dia 2500 ariary ny ray. Zany hoe 5000 ariary. 5000 ariary ny roa. Fa raha ohatra nareo maka plus de 3 dia 2000 ariary ny iray. Zany hoe raha maka telo zany nareo dia 6000 ariary. Au lieu de 7500 ariary. Zay ny azahoany zay. Zao a, misy jeu a any amin'ny faran'ny direct atsika, fa aza misaraka aminay mihitsy aloha sao dia hoe nareo nahazo cadeau avy amin'ny e-solde. Zay. Mange Mangetaheta. Zany mandoanay manao live adiny roa. Mandeha tsirairay amin'izay tsika zao a. Ny boule a, raha ohatra le ty 12 ty anankiray ty a. Tsisy feo a. 12 ty iray ty a, 12 ny iray. Dia 6000 ariary. 6000 ariary ny 12 boule. Ty. 12. Lova sady tsy mahita. Fentrandriony Inona JP ny tsy flocon fa tena jambo tsika. Maka mba mahazo viva kely eo be a, s'il te plaît. Ah, anankiroa. S'il te plaît. Ay, ao ambany latabatra ao. Misy manao JP flocon fa JP ah, le flocon firy zany ny andry? Anakifiry? Fentrandry flocon anakifiry, afaka mandefa MP a. Ao amin'ny page ny Ao sol. page ny sol. Ie, zay mihitsy. Zay a, 6000 ariary ny boule de 12. 12. Reto ve misy Fa raha couleur hafa? 24 isany. Misy ndray rehefa niteneniko teo. Any tiako tenenina hoe Misy ohatra hoe couleur hafa hoe tonga dia hoe mono a. Lavalava ohatran'izao. Merci. Merci. Misy couleur hafa, misy argenté a, misy fuchsia a, misy Doré. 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 Ty zao ny doré. Vert. Ah, tsisy vert fa Ay, bleu. ay. Et bleu, vert ihany tsy misy. 6000 ariary fotsiny. JP Bola. ony a, ozy izy miary. Coucou miary. JP ozy izy miary a, deux flocons. Fentrandry a, cinq. Anaky dimy. Dimy flocon. Ay zany. Ito e. Ito. Ah, flocon anaky dimy. Confirmé ho any amin'ny Anna ki s'il te plaît a. Confirmé any amin'ny MP. Any amin'ny MP. Dia ny miary a flocon anankiroa. Zany tena nareo fa iny flocon iny a tsy anenena. Eh, tsy anenenana daholo zay tianareo eto. Efa alain'ny valisoa daholo angamba Tsy reto a. anenenana e. Fa iny flocon iny tena hita good game koa iny a, tsara be nataonareo amin'ny fitaratra varavarankely a, na amin'ny miroir a, na amin'ny sapin a, na hoentinareo matory, ataonareo an-tampon-dohanareo a, ataonareo haingon'ny akanjonareo a, ataonareo anaty poketra. Flocon fiainana. Efa tsy manana. manendry ihany tsika dia iny amenoana ny fiainantsika. Tsara iny. Ok. Ok. Zay aloha, raha aloha 6000 ariary ty, misy couleur isan-karazany: fuchsia, argenté, doré, bleu. Zay, 12 a. boules. 12 boules. Le amin'ity a 24 boules, 12 000 ariary. 12 000 ariary. Tena Izy le multicolore. Zay, 12 000 ariary 12 iny a. 000 ariary. 24 boules. Manaraka. Manaraka le anjely kely a 4000 ariary a izy efatra. Ah! Tsy ampy an'iny ki sapin quoi. Tsy ampy anjely. Tsy ampy anjely, dia tsy ampy flocon. Tena za ki tena akao flocon io, tena resaka sérieux. Tena tiako. Afaka manao JP ary. JP Filmeo moi-même. Amin'ny Ohatran'le marachel dia moi-même. Ty ataoko akaikikaiky a. 4000 ariary fotsiny a izy efatra amin'ny rahavavy mandihy mitsoka mozika reto. Avy ireo sala. Asa. Ah, lahy ty tsy miakanjo ty. Zao. 4000 ariary fotsiny a, afaka décoration amin'ny sapin anareo. Misy paillette. Ty indray a 6000 ariary. Ohatr'izao. 6000 ariary. 6000 dollars. Boule, misy boule, dia misy cadeau a, dia misy amponga kely a, dia misy reine. Reine io e. Ohatr'izao. Iny indray ohatr'iny. 16 zany ny isan'ity. 16 pièces, 6000 ariary. 16 pièces, 6000 ariary. Atao foana, eny moa, mora. 16 pièces mihitsy ve 6000 ariary? Iny koa Zary tena mahagaga. Tena vita eto ny fanampina anina. Dia soratra Merry Christmas a 5000 ariary. 5000 ariary. Rehetra zany rehefa le alainareo mitokana izy dia zay. Dia jiro kely. Iny amin'izay le prix an'iny koa ilaiko iny. Prix an'le jiro kely 10 000 ariary. 6000 ariary. 10 000 ariary a. Asa a. 10 000 ariary ny jiro Misy kely. karazany, misy boule izy a, dia misy étoile izy a, dia le anankiray mipetaka eto a, misy lakolosy. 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 Vy daholo a. Vy Ay, vy daholo. daholo. Zao a, any amin'ny farany direct ihany koa a, dia anao room tour kely sika, ampiseho anareo jiro a. Hitanareo tony jiro tony, ty zao a fotsifotsy a, ty zao a cheminée a, dia reny a ny Misy maromaro. Jaune moa zany ty. Ty doré na jaune. Doré na jaune. Tsy misy tsy mena ty. Dia zao tsy mitany. Ty zao firy mètre ty? 100 mètres ty. 100 mètres. Mangorona an'io valisoa rehefa avy eo. Ty zao 100 mètres. Zany hoe tsy vitan'le 3 mètres fotsiny zany ny proposé ny Kely fa solde a. misy Fa karazany ao. misy Ty misy 100 mètres. Ny anazy zao nalaiko a ity 50 mètres. Hitanareo feno ny table télé a. Feno jiro ny table télé a. Asehoko anareo akaiky izy rehefa afaka hoe tsy mangorona be. Ateto, ateto. Zao. Ty dia valisoa a, tsy rano lanina ny anazy tato a. Nahorongorona fotsiny fa tsy lany lanina. Ty le anaty iny anazy zao nalaiko tamin zareo a 50 mètres. 50 mètres. 50 mètres a. Hitanareo afaka le mipipika le izy a, afaka atao Afaka miovaova, afaka mijanona tsy mijanona, tsy miova. Misy tag izy io. 50 mètres. Afaka mitrampe nareo a. Mila jirojiro. Ny olona manao direct, za manao coucou ary. Coucou direct. Coucou direct. Zay a, ny vidiny a afaka consultenareo amin'ny page ny isolde a, fa mbola mitsangana kely mihitsy ary avy eo dia mampanao an'izay roa mitory kely eh ankorotana re. Eny a, ampiseho anareo foana rehefa avy eo le izy, fa le flocon koa zao manina na raha tonga dia aseho zao sa hoe sarotra nanina be, sarotra averina be avy eo le itsy zavatra itsy tsy haiko. Ndraso ary a, ndraso ary a, ataontsika ny tour a. Ty zao a le étoile, vidiny reto koa mbola resantsika rehefa avy eo a, resantsika rehefa avy eo. Dia ty zao le flocon a reto, hitanareo reto. Ohatr'izao izao. Ireto moa izany style na décoration napetakay teto fotsiny fa afaka adapter-nareo arak'izay tianareo hoe ataoko aiza ity a, aiza ity sy ny sisa sy ny sisa. Ty tena tiako rangahy ty flocon ty a. Je t'aime flocon. Dia reto le jirojiro kely fa nikorotana indray moa izy teo fa ny anahy zao tena fenoiko mihitsy ny table télé-ako a. Iny mandeha manodidina ny iny ambany rehetrarehetra iny a. Dia avy eo a nakato amin'ny sapin ako a, mihodidina ny sapin ako a, izay mbola tsy lany fa hoe hatraty amin'ny jiro afaka hoe feno miolakolana ve ny jiro mbola tsy lany ihany ny 50 mètres. Tena tsara. Dia izao, nataoko teto moa izany le, dia nataoko mbola mandehandeha teto le izy an. Dia izay momba an'iny. Hiditra amin'ny resaka sapin amin'izay tsika izao. Ok ary. Aiza ndray izany sapin izany izao. Ito izy ito. Lasa fahagisakitsika izy tamin'izay hitanareo. Misy sapin. Misy sapin. Bonbon, bonbon sapin. Ouais, ireto koa kay mbola misy fa Ireto guirlande. Guirlande. Bonbon sapin. Bonbon sapin. Fa ny antsika Bonbon sapin bonbon tambola e. kely. Bonbon sapin. Tsy an. Miaraka amin'ny eau vive. Fa dia tena takona kosa aloha za. Fa mampanaja e. Ok. Tsy an sapin an. Misy décoration 12 boules, misy étoile, misy anjely, misy jiro, misy étoile les têtes, tazana be les têtes. Misy anina fotsiny koa, misy sapin fotsiny koa. Misy sapin Raha hoe fotsiny sapin koa. fotsiny mahaolo. Fa le zay dia mbola misy an'ity guirlande ity. Izay rehetrarehetra izay, ity pack rehetrarehetra ity, ireo aloha tonga dia ity pack rehetrarehetra ity an, 40 000 ariary. Hein? Ay, fotsiny ve? JP, atao zanak'ity zanak'ity. sapin itsy. Averiko a, boule, étoile, anjely, ny aponga, guirlande, ny jirojiro kely, ny tête, Ahemotremitra kely ny tête io, io ny lohany, tête. Zao, ato somary mananana kely Fotsina kely, zao. Zao. Dia ty tapitapila. Miaraka amin'ny sapin a, 40 000 ariary. Tena ça va koa izany prix izany a. Ty zany a, le afaka ataonareo ambony buffet na eo ambony commode na amin'ny coin-ny trano dia afaka atao ambony ohatrany hoe table basse kely a. Tena mety solona ohatrany hoe solona vase de coin moa izany a, tsara be Na mihitsy. ataonareo fotsiny a. Eo ananany eo e. Mety 40 000 ariary moa izy 40 teo. 000 ariary. Zany tsy mieritreritra intsony fa dia mandray vonona. Sapin prêt à poser mora be ony. Raha sapin fotsiny a, tsisy an'ilay déco a, dia 15 000 ariary. 15 000 ariary tena mbola Ohatr'izao ny halavany. milay be zany prix zany tena mbola tsy nahita 90 ty a, 90 centimètres le sapin. Tsy hoe ampitoviana amin'ny inona zany ahitanareo anazy. Atovio Io e. 80 ohatrina 15 000 15 ariary. 000 ariary. 90 centimètres akaikikaiky kely ohatra ohatr'izao ilay izy afaka mbola aparitadritaka tsara. Mbola mikambakambana be fa mbola jojopila. Zao, mbola olona vava any. Misy ny olona le sapin kely ohatran'izao no mety aminazy. Sady mbola ampirimina kely ty. Na, ilay asitrika ambany fandriana feno vovoka n'inon'inona tosika herintaona izy ao misitrika ao. 15 000 ariary a, sapin tsisy déco a, 40 000 ariary a, sapin tonga dia vonona miaraka amin'ny déco. Raha mitsangana ononareo dia hatraiza aminareo ay le efa nataony Le sapin andro teo. Raha ohatra mitsangana zao zay a, zangy e mety karaha Io e. Zao. Hatreto amin'ny hanche hoe. Sady mijery biky. Hatreo amin'ny hanche. Zany hoe miafina atao ambadiky nyity sapin ity e. 40 000 ariary sapin prêt à poser ozy izy miray andrianjafy zay a. Prêt à utiliser, prêt à décorer, à déposer, tout ce que vous voulez. Ah! De hono a, le sapin ve zany ohatra hoe afaka misafidy hoe alao le sapin fotsiny any dia maka pack anankiray aho fa za midécorer anazy. Tsy voatery hoe tsy maintsy reto zany. Zay a mahatonga an'le sapin fotsiny 15 000 ariary. Dia afaka Ok. mividy déco zay tianareo. Mety zany. Asiana jeu kely ary aloha a. Asiana jeu kely ary aloha fa sao dia restory eo ny mpiara-miombon'antoka rehefa resaka aiza le loka. Ok arany e, asivo asivo commentaire kely arany a ho anareo izay hilalao rehetrarehetra ao amin'ny page ny Isolde. Andana aloha mivadika ao amin'ny page ny Isolde daholo a fa hisy Ao tsika manao lot jeu. hozaraina fanomezana avy any amin'ny Isolde dia ao ndana aloha bascule ao daholo tsika rehetrarehetra. Ao aloha Aingana. dia manao présence Aingana. kely. Manao présence kely ao aloha. Dia avy eo tsika mivadika atao amina aloha na masina ihany atao amina. Ie, Olianta miaraka amin'le toile le 40 mille ariary. Ie, tonga dia Miaraka. sapin iray manontolo io Miaraka. 40 mille ariary. Miaraka. Miaraka. Miaraka amin'le sapin. Dia takina indray azany. Ok, ao amin'ny solde ny jeu atsika, ny jeu aiza ny lohantsika? Ataontsika firy amin'ny mahazo e? Ataontsika firy? Ataontsika anankitelo, ohatra hoe iray ao amina dia ny iray ao amin'ny solde, ny roa ao amin'ny solde. Ataontsika an'izay. Zay a. Mivadika any amin'ny Isolde dia soratanareo ao amin'ny page ny ao amin'ny commentaire ny Isolde aloha hoe inona ilay décoration tena nahaliana anareo tao aloha zany zao hoe nahafinaritra anareo sady na efa manana ary nareo tsy manina fa ohatran'ny hoe tena mba hoe coup de cœur anareo zany dia soraty eo daholo aloha ao amin'ny page ny Isolde. Miteny kely an'le olona atao amin'ny page koa fa ao amin'ny page ny Isolde aloha zao tsika nanao jeu zay to dia afaka asio le Manao cadeau. présence nareo. Ty le cadeau. Iny indray a. Ty indray. Ty ny cadeau antsika voalohany. Misy dadabe Noely kely mahafatifaty kely ohatran'ity a. Miantona kely zay iny. Ohatran'ity afaka atonina izy e. Dia misy pack ana misy aky Déco. déco kely ohatran'izao. Vatsika ve? Vonona hono dia Mondra Rakotozafy. Zany ny efa mpilalao zany, nandriana zany efa vonona. Présente miary. Reto a le karazana karazana décoration kely misy étoile, misy boule, misy soratra hoe Merry Christmas, misy cadeau, misy cloche. Zay hita tao anatin'ny iny ny lohantsika voalohany. 24 boules plus tête zao a no tena coup de cœur. Tête L'étoile izy. L'étoile ay tenena andehanana indray a l'étoile sy le faucon sy le jirojiro kely ony a ny tena tena ina moa ty izy teo tena coup de cœur any. Dia afaka miteny koa nareo hoe vonona zay hilalao a dia mahazo an'ireto fanomezana avy amin'ny Isolde reto. Miandry andro présence kely a dia rehefa vita ny jeu voalohany ao amin'ny Isolde a dia mivadika atao amin'ny pejiko indray tsika hanao ny jeu manaraka. Zay a. Tsika voalohany. Ny fanontaniana voalohany ary a fanontaniana manadala olona be mihitsy fa tsy maninona. Ao ary ny le fanontaniana voalohany a ohatrinona ny vidin'ilay étoile kely, étoile tête-na sapin izay naseho anay teo a dia mitageva olona anaky 10 miaraka amin'izay valin'izay. Ohatrinona ny vidin'le étoile na tête de sapin dia miaraka mitage olona anaky 10 nareo a miaraka amin'iny. Aleo aloha angalatahaka kely an'ny Isolde fa ny indray neny Odessa fa nety iny fikany Odessa iny vonona be. Ohatrinona ny vidin'le étoile, le étoile tête-na sapin ity izy ity izay proposé ny Isolde ohatrinona fotsiny, tena mora le izy ity 4 chiffres le izy, 4 chiffres le izy a. Dia ohatrinona ny vidin'izy, mahazo an'ito cadeau ito nareo raha mahavaly an'izay miaraka amin'ny fitagena olona anaky 10 fotsiny mba tsy natao 20 a. Ne, olona 20 tsy hita intsony izy no Ah, se mahazo an'ity izay mahavaly voalohany eo a. Izay hitantsika zindry voalohany eo a, tonga dia tonontsika zindry. Zay a. Iango a, hiandry an'izay a, fa zahako a hampiseho an'ity. Ay, 4000 ariary fa le valin'le izy a ampiarahanareo amin'ny fitagena olona anaky 10. Misy ohatran'izao ihany koa le jiro. Hay cadeau ty. Ah, ty koa ve cadeau? Ty koa ny cadeau rehefa avy eo. Atao amin'ny pejiko indray tsika rehefa hiditra ato amin'ny hiditra ato amin'ny pejiko tsika rehefa avy eo ah, fa ty hono ny cadeau rehefa avy eo. Efa misy mavaly an'ilay fanontaniana fa mbola tsy ampy kely satria miaraka amin'ny fitagena olona anankifolo ah, ilay valin'ilay izy dia ianareo ah no mahazo an'ilay izy. Zay ah. Mandra-piandry an'izay an, dia ho antsika rehetra rehetra izay mijery ato amin'ny pejiko indray an, mba asivo présence kely aloha hoe vonona ve nareo fa efa hiditra ao aminareo izao an ny jeu. Aiza? Atao ty pack dadabe Noely kely ty? Ok, ok ary. Ao ary, aiza? Aiza? Mbola mitady an'ilay olona folo ve? Henjana, tena manandrana aho za fa tena henjana Zay le folo izy. hitanareo mipoitra voalohany eo dia tonontonony eo daholo. Reto le cadeau a. Mba sady mi-vérifier ihany la Vary a. Reto le cadeau a azonareo. Diamondra Rakotozafy. Io andraso ary isaiko ny an'i Diamondra. Ray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy, folo! Diamondra Rakotozafy no nahazo anazy a. Tsara kely, tsara kely a i Nandrianina Rakotomalala. Asan'i Diamondra Rakotozafy zany reto a. Ah oui, bravo. 4000 ariary monja. Zay ity izy ity ity ny valin'ilay izy e. Ho an'izay tsy nahafantatra 4000 ariary. Afaka manao livraison ry zareo à partir de 3000 ariary. Raha ohatra hoe manao JP androany nareo dia 3000 ariary ilay livraison. Ok ary ato amin'ny pejiko indray tsika izao an. Ity ilay jeu. Adray, ilay lot azafady. Misy Père Noël manja kely an. Manja kely, portion manja kely daholo akia. Manja kely ty Père Noël. Hoe, dia miaraka amin'ny lakolosy an, anankitelo, misy soratra hoe Merry Christmas eto ambony eto. Zao. Dia ity ary an ilay inona izy teo? Ilay fanontaniana. Iza ilay page miaraka amintsika androany izay mi-proposer an'ireto inona izy teo? Ireto décoration de Noël ireto. Tenenareo hoe hitagieo ao anaty commentaire ilay page miaraka amintsika ho an'ny androany alina dia tageo olona roa miaraka amin'izay valin'izay. Olona anankiroa fotsiny ny angatahako, olona anankiroa. Ny ahy tsy maninona, arahabaina zany dia hamonjy. Ela be za mandraikitra tsy zavatra hitako fa tsy Ela manao be vao solomaso. nitake olona folo. Zay an, ny ato aminah mahazo an'ity cadeau ity nareo an, izay mahavala an'izay fanontaniana izay, iza ilay orinasa na ilay page miaraka amiko an ho an'ny androany alina. Mahita Asa aloha fa tsy mahita indray aho zany. Dia miaraka amin'ny olona roa, miaraka amin'ny tageo ny olona roa miaraka aminazy an. Zay. Aiza le cadeau ty le lot an. Mitague olona anankiroa nareo an, miaraka amin'ny anaran'le page miaraka amintsika ho an'ny androany hariva an. Ato an mahitahita kokoa. Dia iny le lot iny. Ty le lot ty. Misy fetsifetsy, misy tonga dia mibasikile rapide be atsy hoe un, ato indray jeu. Ao arany e. Manisa olona fan'ny ataontsika fanimpolony. Alefaso Oh, eh, eh. Mbola tsy mahita mihitsy aho zao an, ataontsika fanimpolon'le olona hitantsika. Afaka mamerina commentaire foana nareo, afaka mamerina tsy maninona fa ze folo hita voalohany. Tsika sy ndry, ay efa misy anankiray Nandriana Rakotomalala ny voalohany. I solde hozy izy, dia efa nitague izy an. Olona Antanatsimandresy ny faharoa an, efa nitague izy an, nitague olona anankiroa izy an, roa zay, afaka mbola mamerina foana nareo, taguenareo an hoe iza ilay miaraka amintsika, miampy mitague olona anankiroa, ohatr'izao zany. Ohatr'izao. Firy zay? Firy zay? Zao, taguenareo, ah Andriamanitra ô, taguenareo hoe iza ilay page miaraka amintsika androany an, dia tagueo olona anankiroa. Telo zay. Tatiana a, i Solde ilay miaraka amintsika, efa nitague olona anankiroa izy an. Efatra. Efatra zay an. Efatra zay a, anankienina sisany a. Izay mitotony eo amin'le fampolony. Fampolony a, dimy, dimy, ray, dimy, enina, efatra sisany a. Averiko ihany zay zao vao mahita a, iza le olona miaraka amintsika sady tageo tompoko azafady le page. Tageo le page, tageo le page fa tsy firy zay? Fito, fito, fito. Tageo le page n'le olona miara-manao en direct amintsika androany a, le orinasa moa zany. Fito, valo, sivy. Iza, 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 tompoko lahy sy tompoko vavy. Isa, Zay mipoitra eo. Draso a. Folo Nandriana Rakotomalala Isolde point mg. Ay tsisy point kay Isolde mg. Sady nitagy olona izy a. Tena zay, zay le izy zany de bravo Nandriana Rakotomalala. Bravo nahazo an'iny a. Rakotomalala. Manao livraison zareo a, raha ohatra hoe misy commande nareo a de afaka atambatra miaraka amin'ny cadeau anareo le izy. Zay, hivadika lot farany Lot moa zany farany. ty. Lot farany sisy ty a de hivadika ao amin'ny Ao amin'ny solde tsika. Ie, mbola misy anankiray e. Misy anankiray farany. Dia mivadika ao amin'ny page ny solde nareo a, fa tsy ny lot farany. Fa tsy va. Ay ty le Anna, lasa tsara mihitsy. Ke afaka hoe ay. Ie. Ty indray ny lohantsika manaraka. Ty ny lot farany. Na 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 na. Jiro kely ato amin'ny page ny solde a, ao amin'ny page ny solde tsika manao ny jeu an'ity lot ty. Za ve afaka mandray anjara madame? Ah, tsy afaka Fa tsy mahazo. Afaka mandray anjara fa tsy mahazo. Ty no antsika farany a, ao amin'ny solde tsika no mandray anjara jeu ao amin'ity ahazoana ahafahantsika mahazo an'ity jiro manjakely ty. 3 mètres ty? 4 mètres ty. Lavalava kokoa zany. Lavalava kokoa. Melohan'ny anaovantsika an'le jeu a, mifindra daholo aloha nareo ato amin'ny Isolde MG. Manaraha ny pejin'ny Isolde MG raha ohatra hoe mbola tsy abonné nareo a, de arao ny pejin-drareo, ny publication an-drareo satria be dia be ny service afaka proposer-ndrareo antsika. Ohatra fotsiny hoe location ana jiro kely. Location ana jiro kely misy manao location le jiro LED teo zay a, le nampiseho anay anareo Le teo 100 a. mètres. 100 mètres, 50 mètres, afaka manontany nareo a, inona ny zavatra ilainareo amin'ny jiro jiro. Zao. Ah, le amin'ny maha 100 mètres azy aloha a, marina fa hoe tena tsy évident ihany raha hoe manana trano kelikely, fa na zany manana terrasse mahafinaritra, tsy hoe terrasse be fa ny anahy zao na balcon kely ary dia tsara be ohatra hoe avy ato anatiny dia afaka avoaka kely nareo, na raha kelikely ny tranonareo a, dia afaka le somary miakatra manaraka ny sisin'ny chambre le ino moa zany coin de riran'ny Riran'ny rano. Reny e. Dia événementiel indray a, le 100 mètres tsara be raha atao an'le ohatran'ny tafo le manao ohatran'izao. Ohatra hoe jiro. Le manao ohatran'izao, le jiro manao ohatran'izao a, le miraradraraka eo amin'ny tampon'ny loha ireny. Tena mety dia manao an'izay location zay. Ohatrinona sa ve hoe MP? Afaka miditra MP nareo satria arakaraka ilay zavatra ilainareo a, ny prix a, fa misy location ana jiro be da be ao. Ok arany e. Dia raha ny décoration koa a, afaka miteny nareo hoe manana ohatr'ity ve nareo a, dia afaka hijerevana nareo a. Raha ohatra ka tsy manam-potoana na hoe manamoramora ny fiainanareo kokoa nefa ny a prix abordable. Dia mivarotra resaka LED, jiro, jiro, ino moa filazan'le mandeha amin'ny tsy mandeha Soleil. Azafady. Ka misy hoe tsy mivarotra amin'ny solde a. Fa Misy karazana jiro solaire, misy an'ilay ampoule rechargeable ireny koa. Hitanao hoe tapaka ny jiro dia ilay izy mirehatra. Io zao tapaka ny jiro dia mizesta be ilay lahy mirehatra akia. Tsy matahotra délestage. Zay mihitsy. Atao amin'izay jeu. Atao amin'izay tsika hanao jeu ary. Ao ary. Alefaso daholo raha hoe vonona ve le manao jeu ato amin'ny page ny Isolde. Efa hiditra ao amin'ny page ny solde indray tsika zao a, hanao an'ny jeu. Question avy any amin'ny Andro sa karakory ma? Na fanontaniana omena anareo. Ty lelo a, ty lelo a, atao farak'izay mora ny fanontaniana fa tsy atao sarotra be. So mantsy a. Ao ary vonona hono a, Olianta Ratsimandresy, vonona Miray Andrianjafy, vonona i Iaina Natolojanahary, vonona i Nandrianina e, izay efa nahazo an tsy nahazo tsony a, izay efa nahazo an tsy mahazo tsony fa alao mba omena ny hafa indray, i Diamondra Rakotozafy ihany koa afaka mbola milalao ihany nareo fa Omeo olon-kafa le izy e. Aza atao sarotra be. Vonona aho Mamitiana Rakotozafy. Ok, vonona daholo arany e. Vonona. Zao ary le fanontaniana. Zay zao hitanareo eto mivarotra an. Fa ankoatra ny vente an, dia inona koa ny service proposer-n'ny e-solde? Mora Vao kely. eo le izy noteneninay teo. Tena hoe vao eo. Vao eo, vao eo. Inona ny service proposer-nay ankoatran'ilay vente-na hitanareo eto? Dia manao inona koa zahay? Za mbola tsy nahazo hono izy Mamitiana Miala. io Olianta Ratsimandresy location jiro led hoe. Coucou à mini prix. Marina koa reny à mini prix location. Location somary tara kely mini prix. Eh. Olianta Ratsimandresy a location jiro led. Marina koa neny Diamondra Rakotozafy a location jirojiro. Neny Fenitra koa service location. Marina. Ary mahay be daholo nareo a. Fa iza moa nahazo azy teo? Olianta Ratsimandresy. Hoe Olianta Ratsimandresy. Lasan'ny Olianta ny jirojiro. Mampanofa jiro koa izy izy Mamitiana Rakotozafy. Marina koa zany. Sady misy quatre misy 100 mètres, misy 50 mètres, mety daholo. Misy fotsifotsy, misy mavomavo, misy multicolore. Zay. Zay zany momba an'izay a. Ny Ty guirlande. Ie, guirlande ty zany tsy voateny. Tsy a, mandeha lot de 5 a. Azo atao vola koa ty. Lot de 5 a. Iny zany firy? Ty zao 10. 10 reto. Ay. Fa lot de 5 a, 7500 ariary. Anaky dimy lavalava. 7500 ariary. Dia afaka misafidy loko a, sa hoe hoe tonga dia efa Arakaraka ny stock disponible a, fa reto aloha zao misy. Ah. Ty a. Dia ity. Misy ohatran'ny plutôt jaune zany ty, jaune sy fotsifotsy, jaune poussin sy blanc a. Misy reflet rose kely le am'le le izy. Dia misy kintana. Dia ity indray a tonga dia mangamanga ity le hoe inona moa zany? Bleu turquoise ve sa inona? Mangamanga. Dia misy choix anankiray koa a. Doré. Doré, jaune doré. 7500 ariary a ny anaky dimy. Zany dikany hoe anaky folo. Ny anaky dimy. 15 000 ariary zany ny folo ohatr'izao. 15 000 ariary. Ay! 2 mètres ny anankiray. 2 mètres ny anankiray. Tena azo atao volo marina akia. 2 mètres ny anankiray a. 10 mètres au total? Raha hoe anaky dimy. Zao. Oh, tsara be hafa milay rangahy le Christmas manjelanjelatra tena hafa. Faly ne ny ankizintsika raha mba mahazo any toy e, na ny olon-dehibe koa raha faly. Tena tombosoa. Zay a. Be. Zay a. Zay a. Dia inona koa ny mbola adinontsika ny teny? Efa nandalo teo daholo. Efa nandalo teo daholo. Zay e, Kely tsisy efa adino, voateny, tsisy a. adino. Sapin, ninona. Nandalo teo daholo ny déco a. Afaka miditra ao amin'ny MP nareo a. Manontany raha ohatra misy tsy araka a, misy karazan-drazana ohatr'izao le déco a. Ay, prix an'le prix an'le inona? Le LED. De firy mètre. Le LED riarino ry ve ty ndry anontaniana. Misy an'le le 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 fotsifotsy a, dia misy Misy mavomavo. mavomavo. Le misy 100 mètres daholo izy rehetrarehetra, dia misy Misy 50 50 mètres mètres. daholo izy rehetrarehetra. Dia raha momba Izy an'iny a, amin'ireo. afaka miditra MP ao amin'ny isolde ndry. Raha momba le jiro LED. Jiro LED. Ie. Tsara be mihitsy le flocon, zaka flocon. Misy raha ohatra misy a vidy Le jaune hono. Le Zany hoe ty jaune. zany. Le jaune 50 mètres, 50 000 ariary. Raha ohatra nareo a mividy flocon a anankidimy, aiza le flocon? Flocon anankidimy a dia miaraka amin'ny jiro LED 50 mètres, 70 000 ariary. Iny le flocon malaza be. Flocon anankidimy amin'ity a dia miaraka amin'ny jiro LED jaune 50 mètres, 70 000 ariary. Farina feo. Farina amin'ny feo. Farina feo. Zay. En tout cas, mankasitraka antsika rehetrarehetra zay nanaraka hatramin'ny farany a, dia miarahaba andreo nahazo fanomezana rehetrarehetra avy any amin'ny Isolde. Aza misalasala raha hoe manana faniriana nareo a anjifa, raha misy service tianareo angatahana amin'ny Isolde, hoe mba te hanana décoration ohatran'izao a, manana ve nareo a, dia afaka manampy anareo ny Isolde raha mbola misy en stock le izy, satria efa tompotsika zao dia efa be da be ny Mihazakazaka commande be. Ao a mihazakazaka ny olona, sady ny olona ane le pot moto eo foana zay vao na mihazakazaka, tsy azoko lay azava za koa raha manao an'izany. Indrindra zany. De zay. Eo aloha e, ny prix atsika nanomboka tamin'ny 4 000 ariary izy teo hatramin'ny 25 000 ariary, zany hoe ay de ny sapin tout compris 40 000 ariary. Tena hoe bon prix, sady tsy matin'ny masoandro nareo a, tsy niazakazaka lany frais a, fa tsy misisika. Zay mihitsy, de ateriny Solde any aminareo fotsiny a ny décoration de Noël anareo. De ny Solde sy ny tenako a dia mirary Krismasy sambatra ho antsika rehetrarehetra, feno fitahiana avy amin'le ao ambony a. Ina koa ny firariantsoa azo atao rehetrarehetra ho fety zina zina? Raha fety sambatra ho antsika rehetra, dia rary soa, dia bye bye daholo, mba tafan'izay. Eo aloha e. Ya. Inona indray hono izy? Za io tsy mahita lavitra. Alefako ny anany commande. Miaraka amin'ilay loka azafady. Ah, Ok. d'accord, merci beaucoup. Bye bye daholo, dia Zay mirary soa arany antsika e. rehetra. Mirary Krismasy sambatra ho antsika rehetrarehetra e. Bye Bye. bye, merci.